Mitsangana mankanesa ny Ninive, ilay tanàna lehibe ary miantsony amin'ny hamelezana azy. Fatafakatra eto anatrehako ny faharatsiany. Mpaminany tsy mankatoa. Jona toko voalohany ary ny andininy faharoa. Mitsangana mankanesa any Ninive, ilay tanàna lehibe ary miantsoa ny amin'ny hamelezana azy. Fatafakatra eto anatrehako ny faharatsiana. Rehefa malala tahaka ny Ninive fahizay, ity zao tontolo izao misy antsika ity, dia azo antoka fa iantefany ny fijerin'Andriamanitra tokoa. Ka tahaka ny fahitany olona maro mikendry ny tsara sy ambony kokoa tao Ninive, dia azo antoka fa misy olona maro toy izany koa hitan'Andriamanitra eto amin'ity izao tontolo izao ity. Tian'Andriamanitra noho izany ny hitarika antsika tsirairay avy ho amin'ny fibebahana tahaka izay nisy tany Ninive fahizay. Olombelona no fitaovana no fidian'Andriamanitra. Olombelona no fitaovana no fidian'Andriamanitra ho tamin'izany toe-javatra izany. Dia tsy iza fa i Jona izany. Kanefa ity mpanompon'Andriamanitra ity ry hava-malala, dia nanana ny fanandramany tsy fankatoavana. Ireo fanontaniana maro nibahana tao an-tsainy ka niteraka fisalasalana, dia nitondra azy ho amin'izany tsy fankatoavana ny iraka ambaran'Andriamanitra izany. Impiry moa izaho sy ianao ry hava-malala no tahaka ny Jona ihany koa. Manoloana ny antso sy ny iraka hampanaovan'Andriamanitra atsika, tsy nankatoa ary tsy mankatoa izaho sy ianao. Na dia tao anatin'ireo oran'ny fahakiviana aza nefa, dia tsy nanary an'i Jona Andriamanitra. Tamin'ny alalan'ireo fisedrana mitohitohy sy ny fitsimbinana mahagaga izay natao hiainany ireo fiankinan'ny mpaminany tamin'Andriamanitra sy ireo heriny tsy hitalany, dia nitarika azy ho amin'ny fankatoavana ny teny sy ny iraka nampanaovan'Andriamanitra azy. Nasaina nitondra fampitandremana ho an'ny Ninive indray mantsy ilay mpanompon'Andriamanitra. Rehefa malala, miantso lehilahy sy vehivavy hanao ezaka amin'ny fanoloran-tena sy faniriana masina koa Andriamanitra, hiaro ireo lova tsy mety ritra, hitarika sy hitondra ny hafa-pibebahana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Miantso antsika Andriamanitra hitondra izany hafatry ny fibebahana izany. Ny fanahin'Andriamanitra tokoa no hanaparitaka izany hafatra izany amin'ny fon'ny olona rehetra, fa izao sy ianao dia fitaovana ihany ampiasain'Andriamanitra toa an'i Jona fahizay hanatanterahana izany. Ny faniriana sy ny fivavaka amin'ity androany ity dia ho lehilahy sy vehivavy hanetry tena eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra, handeha araka ny antsoan'Andriamanitra sy aniran'Andriamanitra ary sy anao anie isika. Amen. Ray masino, misaotra satria lehibe loatra ny fitiavanao anay ka fidinao zahay hitondra ny hafa-pibebahana eto amin'ity izao tontolo izao ity.
omeo anay ara ny fanetretena sy ny zotom-po. Alao eo aminay ny fisalasalana fa aoka ny herin'ny fanahinao ny tokinay mandrakariva. Misaotra Kristy malalo. Amen.